Eto Ambohimafana, komina Miarinavaratra, distriktany Fandrina, toerana lavitra ny renivohitry ny komina, indrindra fa ny renivohitry ny distrikt, izay hodidininy fokontany 7, ahitana amponina maro mandrafitra ity fokontany ity. Noho io halaviran'ny toerana io dia faniriany ireo amponina tany an-toerana, ny isiany mpitandro filaminana manakaiky azy ireo, hiatoka ny fandriam-pahalemana. Ka manoloana izany dia nanangana foto-drafitrasa ho an'ny zandarmeriam-pirenena ao an-toerana, ny Dr Rakotomalala Edmond, izay fantatry ny maro amin'ny famokarana ny fanafody EDF fitsaboana ny COVID-19. Ka tonga nijery ity foto-drafitrasa ity taty an-toerana ny alakamisy lasa teo ny filoham-panjakana mpisolo-toerana ny jeneraly Ravalomanana Resaramivady. Za zany nandeha nakaty manokana satria mila pahirezina ny olona manao manampy zany. Raha brigade de gendarmerie zany dia tokony anjara ny gendarmerie no manao an'izany, ary eo amin'ny politika ny gendarmerie dia isaky ny commune tokony misy brigade de gendarmerie. Dia isorana be dia moa dokotera efa nanao ampahany amin'ny asa io dia ho jerenarika sy azo ataony anampinina azy hanita tanteraka ny asa. Sy zany ny antony iray voalohany tena nandehanako taty. Ny fitiavana ny tanindrazana ho ity dokotera ity dia ny fametrahana ny dia-tanana ho an'ny taranaka, sy ihany koa ny famahana ny fahasahiranan'ny vahoaka fa tsy ny filaharana an-dalambe. Ka antony nanolorana izao foto-drafitrasa izao ho an'ny zandarmeriam-pirenena. Ny agnamiko moa zany dia ny fahitako ny fahasahiranan'ny vahoaka ambadiky manangana, ary izay fahasahiranana zay na tonga na dia fanahy rehefa nazo lalana fa afaka magnorona foto-drafitrasan'ny zandarmeria ny tena tsy ny andry fanampiana fa ary tsy ny andry ady-hevitra maro fa avatrany tena moka posy nanangana satria zay manao no ampiana dia fisorana lehibe na atsirovan'ny fanjakana tena sy ny zandarmeria tena hoe mampiana zao engany matodina farina anaty telefona sy rehetrarehetra zay. Faharoa ihany koa fifanomezan-tanana eo fitoloana ty fifandriam-pahalemana, ary izany atao midika hoe tanindrazana, fitiava-tanindrazana fisanjovana ny taranaka, fa tsy mba mitovy amin'ilay hoe tia tanindrazana zay dia andeha lahatra ny an-dalambe, tia tanindrazana zay dia andeha hamorona kongresy manokana hanakorontanana ny milamina, tsy agny indray eto moa fa ny tia tanindrazana dia manorona zavatra anankiray hipetraka ho tantara ho ny tanindrazana. I Dr Rakotomalala Edmond izay mpamorona ny fanafody EDF tamin'ny fitsaboana COVID-19, ka anisan'ny hofakasitrana azy ihany koa izao fitsidiana natao ny filoham-panjakana izao raha ny nambarany. Ny faharoa ndraiky io dia hofakasitrahana ihany koa sy faporisiana ny Dr Edmond, satria tsy mahalala hoe BDB niezaka nataony tamin'ny ady tamin'ny coronavirus, tsy vitany hoe niaro aina BDB fotsiny fa nitondravo ny vonina atsy Madagasikara erak'izao tontolo zao amin'ny fahaiza-manao ny malagasy zany iarovana tamin'ny areti-mandoza coronavirus. Fangatany poniny atao an-toerana moa ny hananganana komina vaovao ho an'ity faritra ity, izay ahitana fokontany 7.